Tantara mitohy, nosoratan'i Hery Harilala Andriamamonjy. Ho velomin'i Christophe Rabearimanana, tapa-porohana. Miaraka amin'i Saholy Rakotonanahary, Tsara Randriambolaniarivo ary Tolotry ny Avo. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Andro fahatelo. Izay mahandry. Iray volana mahery izay tsy niarahana intsony. Efa mba nahita soloko izay sa mbola midorororo manantena ahy ihany? Za tsy efa sambatra. Tsy niaina an'izao fiainako izao mihitsy aho teo akaikinao. Fa inona kay tsy ahaizanao an'izao ry mahandry a? Mitondra ny olon-tiana mitsangatsangana, mividy izay tiana. Izany ve dia tsy hay? Ianao koa tena tsy mahay mitia ka. Ah, efa nantsoina angaha mamanareo ry Miangola? Aa, tsy mbola nantsoiko izy ka. Efa amin'ny 7 ange izao e. Antsoy izy fa mitaintaina eo indray. Dia teneno izy hoe nandeha tsara ny androany, lamina tsara sy ny sisa e. Hay, ndraso indray ary aloha velomiko ny finday e. Marina tsy efa misy sms be dia be nalefany indray izao ato. Fa vehivavy inona ary ity e? Izany dia tena hoe tsy mahatsiaro ny loharano nipoirany mihitsy vao mahita lehilahy. Vehivavy adala tsy. Aiza moa ko entina aty alavitra aty dia manaraka. Tsy mbo misalasala akory fa dia maimay ery ny handeha. Io ary le efa nolazaiko. Niantso ahy intelo neny ary nandefa someso roa be izao. Zany e? Hum, aiz nareo zao? Milamina ihany ve izy any? Ary indray ahoana? Ahoana tsara tokoa ity e? Mbola tsy tonga foana ve? Ah. Fa angaha toerana lavitra be mihitsy no nanaovanareo fikarohana? Ary tena be dia be sms marina izy izany an! Hum, aleo angamba raitra tsy hiantso fa ho valiako fotsiny ireto someso ireto ka. Mahakamo be ahy ilay tsy maintsy anontanintaniany be eo. Ee, izay mety aminao ihany re io ry Miangola a! Andraso, aleo atao fotsiny hoe vizana be tamin'ny dia androany aho fa tafandrimandry i Neny. Zay. Lasa. Ianao ity aloha dia tena mahita hevitra mihitsy e. Eh! Ka ahoana indray aloha izany ny ketrika rahampitso e? Ho aiza izany no tian-dry aleha? Isika sela marina moa mbola tsy nanao selfie tany amin'ilay baobab lehibe an! Andao tsika sela hiaraka ho any rahampitso e! Ay! Mitovy amin'ny tsy nankaty à Mahajanga ihany nge hono raha mbola tsy nahazo sary teo e! Ndao ary e! Sady za koa mba te hanoratra ny anarantsika roa eo amin'ilay baobab eo e! Mba ho fahatsiarovana sy ho hitan'ny olona hafa izay mandalo eo koa. Izany ve? Tena mety izany. Dia mba hangatam-pitahiana eo koa isika? Sa tsy misy manao an'izany moa eo? Eh si, dia fitahiana inona koa ny angatahan-dry e? Hoe mba tsy hisaraka mihitsy isika selako. Fa nga hono ry ty tena tia be ahy mihitsy e? Elah kosa izany. Izany dia mbola anontanian'lah foana. Aleo hatory fa tsy. Ee, inona ary ity? Eo indray dia midongy eo an! Madame Nengola, manahoana? Mandrosoa e! Nahoana no mandalo tana misy havana? Sady tsy nahatsara anay intsony a! Marina tsy le ndray asabotsy ry ianao taty aminay farany. Tsy afa ray volana mahery zay. Eh, nga hita ry Mama Miangola. Fa misy inona ry Mandry a? Ary hatramin'ny oviana indray moa ity hoe Mama Miangola Mama Miangola ity e? Fa tsy neny moa ampiantsoinao ahy ity? Fa mody fanina ve ianao ry Mama Miangola sa. Fa misy inona e? A? Aa, andao mihitsy aloha handroso ao an-trano ka. Hafahafa be ihany izany fahitako anao izany. Ka eto anty ary aloha entiko ireny entanao ireny e. Ka mipetraha za tsy izy ary. Misaotra ry Neny a. Ary aiza Miangola? Lasa nianatra sa. Oadray anaka! Mba tsy azoko koa izany fanontanianao izany an! Fa tsy azonao ahoana ry Neny a! Tsy azoko! Mama Miangola mantsy e! Tsy izany mantsy fa tsy te ho hitany eto aho a! Tena tsy azoko mihitsy e! Fa angaha nareo sy Miangola tsy mba mifampiresaka ka? Tsy niteny taminao izany izy hoe lasa any Mahajanga? Mahajanga? Ie! F'inona no nataony any ry Neny a? Ny an'i Mengola mantsy e! Manao fikarohana amin'io fianarana io ko! Rafakapitso izy izao no ho tonga eo angamba. Fa ahoana koa moa no tsy nahalalanao an'izany e? Hum. Na ahoana re ianao ry Nenin'i Mengola no dia manatsafa ahy e? Fa mbola tsy fantatrao foana izany f'efa nosoloin'i Mengola ny zanaky ny mpanana a! An! Ondry botrika natositosiny e! Omby mahia e! Naleony nitady matavy azo lelafina. Inona tsara hoe ry Mandry ity loza lazainao? Aa! Tsy mino aho. Tsy mino an'izany aho. Tsy manao an'izany ny zanako. Hum! Tsy mino ahy ianao ry Neny saingy izany no marina a! Tsy ianao ihany ve moa no efa nahita nitady azy taty aminareo ny iray asabotsy izay ka tsy tato izy e? Efa hariva be aho vao niala teto fa tsy mbola tsy tonga ihany izy. Ah, ny alahady izy tsy tonga tany am-piangonana. Ary ny alatsinainy iny no... Naninona anaka? Tohizo ny teninao. Ny alatsinainy iny ry neny no niseho ny marina rehetra. Nifanatri-tavy za sy le rafilahako. An? Marina daholo ve izany voambaranao izany e? Mandry a! Sao kosa ary dia ianao kosa lahy no nahita vaovao a! Hum, aleo ary mama Miangola aloha handeha. Malahelo mafy ny foko. Ny vesatry ny nataon'i Miangola eo ihany fa ny tsy finoanao ahy koa no manahirana be ny saiko. Nefa na ianao ihany aza dia tokony nahatsapa ny fiovan'i Miangola zanakao. Aleo handeha fa toy ny hoe zaza be tati-bolana aho. Tsy izaho anefa no nandom-baravarana taty aminao fa ianao no nikiry nampandroso ahy teo. Iny rahateo koa zanakao foana na inona helony na inona ditrany. Mahandry a! Mijanona aloha e! Mijanona dia miresaha tsara ianao. Veloma ianao ry Neny a! Ndry, lasa ihany izy marina. Fa inona avy ara le nolazainy teo e? Ah! Marina tsy nanganohano be ny ranomasony. Marina tokoa aloha fa tena niova i Mengola e. Saingy tsy nisy n'inon'inona fantatro tao ambadik'ireny fiovana ireny. Za koa nahatsikaritra hoe tao dia sorena foana Mengola rehefa manonona ny anaran'iny Mahandry iny aho. Ary ahoana koa ilay hoe Mahandry nifanatrika tamin'ny rafiny izany? loatra e! Hitan'lah hoa fa be dia be mihitsy ny mpifankatia tonga ety e! Hita hoa akiko. Saika nahabakain'ireo tsika raha tsy nandeha taty a! Andao amin'izay ary ny anarantsika sy ndry ho soratana etsy amin'ny vatan'ilay baobab etsy e! Ao ary za manoratra hoe raitra sy mingola dia elah manao azy ao anaty sary fo. Ay, alefa ary e! Zay! Mijanona eo foana zany zao io dia hitan'ny mpitsidika rehetra rehetra e! Humm, dia ndao amin'izay haka sary tsika roa e! Ay, eto ary aloha ndry mijoro alaiko sary dia avy eo indray ndry maka sary ahy e! Dia ny farany an, ataontsika selfie amin'izay. Ao ary e! Eto? Aa ka, kisakisaka kely aty. Eto? Ie. Humm, mety izao an! Mety izao e, eo. Mitsikitsiky tsara moa e! Zay! Ao indray ary elah ny alaiko sary e! Zay! Avia amin'izay ataontsika selfie. Lety e! Maneno koa ilay telefaonina. Adinoko ny namono azy. Neny indray ity. Raiso aloha izy ry piso a! Ianao koa ve dia tsy handray foana isak'izay antsoiko izao e? Allô? Allô Neny? Allô? Manao ahoana Miangola? Manao ahoana Neny? Salama tsara fa Neny manao ahoana? Salama tsara aho ka! Fa misy resaka tsy mazava amiko mba tiana ho hazavaina kely re a! Resaka inona ry Neny a? Fa resaka maika be nga zany? Za ange zao mbola anaty fikarohana mihitsy e! Aa ka tsy andriko mihitsy ry anaka izay hahatongavanao a! Tonga dia lazao amiko ny marina momba anareo sy Mahantra. Shh! Neny koa tsy azoko mihitsy. Aleo aloha tapahako raha resaka tsy misy fotony ohatr'izany no resahan'i Neny ahy ka. Zao aho lozan'ny namako fotsiny dia lasa tsy maharaka. Fa resaka inona izany ry Miangola? Mahandro hono. Tonga nitati-bolana tany ngamba ilay dondron-dahy iny. Euh! Shh avelao any izany ho any fa shh andao aloha tsika sy ndry andeha hividy pakopako etsy. Tao hoa. Humm, efa tonga soa aman-tsara ianao izao anaka. Efa avy nandro, efa avy naka aina ihany koa. Ka avelao aho mba hanontany kely anao momba an'ilay resatsika iny amin'izay a! Sao dia ilay resaka mandan'ny jiro indray izany ry Neny a? Za ange mbola nomana ny tatitr'ilay dia fibeazana nataonay teo iny e! Amin'ny herinandro mantsy iny ny aterinako. Eny e! Tsy hitazona anao ela aho akory fa mba te hahalala ny marina fotsiny. Ka ny marina inona ara no tianao ho fantatra ry Neny a? Ny momba anay sy Mandry? Efa tsy miaraka intsony izay. Dia aza resadresahana momba azy intsony aho fa ny fianarako izao no manahirana ahy. Tsy maintsy manadihady tsara ary Miangola a! Olona efa zanaka hatrany teto mantsy izy iny. Fa inona anefa no tena nampisaraka anareo e? Ka tsy tiako izy ry Neny a! Ndray? Za teriterena hanambady sahady nefa za mbola te hiaina ny fiainan'ny tanora. Tsy te ho gejagejana amin'izany fanambadiana izany ary Neny a! Sady izay koa ny karaman'iny ve hahavelona ahy? Mbola tsy tara angamba ry Neny raha izao dia efa mitady olona hahavita ny fiainako a! Ha! Fa omenao ho vitain'iza hono izato fiainanao anaka? Zay ange le tsy azoko aminareo tanora itony e! Tsy mahalala ny sahaza ny tena fa maniry manitra sahala amin'ny amboa miambozon-koditra. Dia misavy tsara angaiza hono izany izato ndriko an? Misavy tsara anga hoe e? Ie! Tsy izany nga ny fanasana ati-doha azon'i Neny tato nandritra ny fotoana tsy naha teto ahy? Tonga nitati-bolana teto izany ilay mosalahy iny? Mba moramora ihany ny vavanao an! Tsy mbola hainao angaha ilay hoe izay zavatra tsy tianao atao aminao dia aza atao amin'ny hafa? Fa iza loatra anefa ndry ko manao an'izany ka tsy ho tratry ny aloka ka! Ny todi-paty ange hono ny aza manody fa. Fa ny todi-pitia manodiava. Dia ianao indray ve ry Neny manozon-janaka e? Fa tianao takaninina loatra iny mahandry iny e? Zao an! Tsy manozona anao aho anaka fa mampatsiahy anao ny tokony ho sahanao atao sy ny tsy tokony ho sahanao. Mampahafantatra anao ny mety hiandry anao amin'ity enao mpikiribiby ity aho. Tsy mila fampatsiahivana sy fampahafantarana ry Neny a! Olon-dehibe tapa-kevitra aho. Ha! Tapa-kevitra? Tandremo ary tra-panenenana ka hitomany tena fotsiny eo a! Ny fitiavana izany tsy ifanerena e! Sady efa tamin'ny andron'ny taloha koa izany vady amboarina izany, efa nilaozan'ny toetr'andro. Eny ary. Dia mba iza hono ilay olon-tianao vaovao an'izao? Mba eto aty ho jeren'i Neny e! Hum! Aoka aloha sao dia kitakitain'i Neny aty eo ny zanak'olona. Neny rahateo mantsy efa azon'odiny mandry iny. Eny ary e! Dia mba mahaiza mandanjalanja ihany rehefa any sao entanim-pitia tafahoatra eo. Raitro ô. Ahoana akia piso e? Rahoviana indray tsika ny handehandeha ohatran'ilay tany Mahajanga? Efa vacances indray ndry ka. Ndry nge zao tsy mbola sahirana be mandika ny lesona tsy araka nandritra ny herinandro. Marina aloha izany e. Sady be dia be mihitsy ny zavatra tsy azoko. Dia ahoana izao ny haharahako an'ireny intsony? Fy, anontanio akia ny ankizy a! Fa nga ndry dia tsy mba misy namana mihitsy eo am-pianarana? Fa maninona izao raha mba hazavan'i Lahaka? Nga ela tsy efa nanao an'ireny tamin'ny taona voalohany? Izany ary izy akia hoe efa tamin'ny taona voalohany. Aiza intsony ny hatadavako an'izany ry Miangola? Efa ze hoe hitantana orinasa amin'i papa zay zao no masaka ao an-dohako. Ny ao am-pianarana aiza ange efa mila tsy ho arako intsony koa e. Aiza moa no dia ahaizako ny lesona an'ry. Elah koa izany. Elah ihany nge nefa no te hitondratondra teo e. Za ve no te hitondratondra an-dry sa ndry no mamay handeha e? Tsy vao teo ary ndry no efa nanontany Asady hoe rahoviana indray e? Aza mba mifanilika kely a! Andray lesy! Tsy maninona koa izany rehefa tsy hampianatra elah. Io indray fa midongy. Raharahako inona e! Hadalana ny anao. Izany ve no mba toetran'ny rehetra e? Na mahantra aza angamba mbola tsy nanao an'izany tamiko. Sady mahantra ohatran'ny te hanampy ahy izany foana. Raha teo izy an, na tsy hainy ara ny zavatra ianarako, mba nampiana nandika lesona. Eh, za nefa ity tsy afaka miverin-dalana intsony. Inona indray izao no tsy mampiteniteny anao eo? Andeha hody aho lesy fa hariva ny andro a. Marary be koa ny lohako. Neny izay efa miandry ahy. Hay, veloma ary ndry Raody e! Amin'ny manaraka indray izany. Andrena ary. Tsy romotra akory izy manao veloma ahy. Tsy mieritreritra izay hanatitra ahy akory. Veloma raitra. Izay izany e. Tsy mba mieritreritra izay hanoroka akory izy marina. Mafy ity ry Mengola kely a. Manao ahoana Miangola? Mahandry. Manao ahoana ianao? Ary toa mandeha irery ndry izany? Sady malomalok'endrika fa misy inona? Fa ataonao inona koa nefa izay manjo ahy e? Ao ianao andehanako fa maika hody aho. Angola a! Vonona ny hihaino an-dry foana ange aho raha manana olana ry e! Za ange mbola mandray an-dry ho namako foana e! Ataovy tsara ao an-tsainao ry Mahandry fa vehivavy sambatra no manoloana anao fa tsy vehivavy manana olana velively a! Sa inona indray mahatonga anao be fanontaniana eo? Maika hitati-bolana any amin'ny reniko indray? Azafady kely aloha ry Miangola a! Za tsy nieritreritra ny hitantara n'inon'inona tany amin'ny reninao fa izy no sendra nifanena tamiko teny an-dalana no nikiry nampiresaka sy nanery ahy hiantrano tany aminareo. Dia nanadihady ahy fatratra teo izy. Manoatra noho ireny polisy nanao famotorana ireny mihitsy. Iny koa tena efa ramatoa misy rivotra. Avy taiza tokoa ndry io? Herinandro mahery tsy tazatazana tety an-tanàna mihitsy. Ko tsy efa notenenin'ny reniko taminao ve hoe hanao dia fibeazana tany Mahajanga izay e? Hum. Sao dia mba mandainga amin'ny neninareo kosa ndry ity e? Nanao dia fibeazana ve nareo dia nahoana ary no hitako avy nianatra ny mihanta mpiara-mianatra aminareo tamin'ny alakamisy hariva e? Ary ny ao aminareo koa nge ry Miangola tsy manao dia fibeazana izany ny taona voalohany e! Fitsidihana toerana manan-tantara ihany no atao, toerana tsy dia lavitra loatra fa mandeha maraina dia tafaverina hariva. Mihanta hoe e! Ka tsy nandeha izy ko, tsy manam-bola natao saran-dalana sy hofan'ilay toerana tany. Hum, Miangola a! Rahoviana ianao ity vao mba ho hendry e? Tsy misy marina izay tsy hipoitra ange e! Fa ianao ity ve izany tsy misy atao afa-tsy mitsikilo ny fiainako e? Sady lany andro mihitsy mitady porofo. Dia andeha ho any amin'ny reniko indray izany izao ianao io tantaran'izany e? Mbs Radio nanolotra ho anao. Onerako amin'iza? Tantara mitohy, nosoratan'i Hery Harilala Andriamamonjy. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, tapa-porohana. Niaraka tamin'i Saholy Rakotonanahary, Sara Randriambolaniarivo ary Tolotry ny Avo. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana.